Lafim-baovao afatateraka indray kosa Manohitra ny asa fanamboaran-dalana vaovao miainga eo Tsarasaotra ka hatrany Ivato izay mandalo eo Imamba ny fokonolona avy amin'ny tananan'Imamba amin'izao fotoan'izao. Nanambara izy ireo fa mbola tsy nisy ny fandrenana teo amin'ny tanimbary sy trano izay nikotihana tamin'ity tetikasa ny filoha am-pirenena teo amin'ny fanadihadiana nentin'ny ravaka-randriamanalina sy Mamira Samuely. Mangataka ny ampiatoana ny asa fanamboaran-dalana miainga eo Tsarasaotra ka hatrany Ivato izay mandalo eto Imamba ny fokonolona eto amin'ny tananan'Imamba anatin'ny fokotany Soavimasoandro. Ho azy ireo tsy mazava ny fitsipika makasika amin'ny fanonerana amin'ny vidin'ny tany amin'izy ireo izay tsy mbola misy hatreto. Ety andaniny anefa ny fanotofana dia efa natomboka ny tompony andraikitry ny tetikasa ny filoham-pirenena. Ny arabe tsy andeha tompoko raha tsy voaloha volan'olona satria tsy fantatra na fa vita ny arabe mety ho arefatra sy adimy men'ny olona fa ny vola be lalaoviny zalahany. Nambaran'ireo tompon-tany fa efa tsy nandany tetikasa mahakasika ny fanamboaran-dalana izy ireo anefa ny orinasa tsy miankina manao ny asa dia mangataka fanitarana mpahantany mirefy 500 metatra mianavy izay tsy eken'izy ireo hatramin'ny farany. Raha ny nataony zareo tamin'ny vinavinan'io tamin'ny voalohany zany efa nisy piqueny tsatotsatoka teny dia hoe 7 metatra ao anatin'in'le pique iny ihany no anaovana an'le lalana. Kanefa dia gaga zay ankehitriny rehefa manao an'le izy zareo fa lasa ohatra mifamitapitaka eto amin'ity tanàna ity satria lasa niotra be avy aty amin'ny ilany ankavisy avy aty amin'ny ilany ankavanana efa tsy latsaky ny efa misy 10 metatra ny ilany ankavia 10 metatra ny ilany ankavanana ka malahelo zay tompoko amin'izany fotoana izany satria tsy ao anatin'le zavatra zay nataon'zareo tamin'ny voalohany. Ankoatra ny tanimbary dia voakasika amin'ny tetikasa ary tsy maintsy narotana ny tranondramatoa Vololona Honorine izy izay mbola tsy nahazo fanonerana ihany koa avy amin'ny fitondram-panjakana fa solona hofatrano mitetina rota Patrice RAKOTOARIMANANA no efa nomeny ny orinasa sinoa. Eto amin'ity tany misy tany ity no misy an'le tranona inoravana. Izy io zany ny fitaovana nampiasain'ny sinoa ny asa teo dia migodingodina be. Dia farany nalaza izy hoe amena vola zay ifindrahanay fotsiny. Fa io ny vola tampony amin'le trano dia ny fanjakana mandoa azy. Hatramin'izao nefa dia mbola tsy hita mihitsy hoe ahoana le izy na ahoana le fandoavana an'le vola to. Herinandro mahery moa zao efa nanomboka ny asa fanotofana ny tany ny tanteran'ny orinasa sinoa misahana ity asa fanamboaran-dalana ity. Fantatra ihany koa fa trano ampolony maro ao amin'ny tananan'ny Imamba ihany no ahina ho dibo-drano no ny fisian'ny familiana ny lalan-drano nataon'ity orinasa sinoa ity. Araka ny nambaram-ponina moa dia nampanantena ny fitondram-panjakana fa afaka rovolana izy ireo vao andoha ny fanonerana ny tanin'izy ireo.